Njiva! Njiva! Eh! Njiva! Andraso moa letsy azafady a! Za ihany ange ty e! Oay le ty e! Fa atao tsinjo le aza. Manao inona aty elah? Azafady aloha fa tsy hitako ialahy fa tsy hoe mody fanina akory na tsy te halala. Ela lesy izany raha tsinjo le ty e! Tena ela mihitsy lesy a! Salama fa ialahy manao ahoana e? Hitako mihitsy ialahy fa tena variana be sady manao dia maika mihitsy a! Salama letsy e! Misaotra e! Fa zany hoe somary maimaika kely aho fa mamay lesy ao an-tanana ao a! Andraso aloha letsy fa aza maimaika izany a! Tsika ve letsy izao indray vao mba mihaona dia tsy hiresaka elaela akory? Ary ialahy kay aty mihitsy e! Nitady an'lah tany amin'lisany ange aho fa lazain'i dadalisany fa tsy ao hono lah fa lasa any Mahajanga any, any amin'ny zokin'ny lisany. Izany ve? Hum, laingan'i dadanay ialahy raha izany ka. Za ity teto an-tanàna foana, tsy mbola niala teto mihitsy aho na indray mandeha aza. Lazaiko an'lah anie lesy ry Tsinjo fa tsy mbola nahita tanàna ankoatra an'ity tanànantsika ity mihitsy aho hatrizay nahatsiarovako saina e. Mba ataovy resaka matotra koa letsy e! Vazivazin'lah kosa angamba izany fa tsy marina akory a! Tena marina anie lesy izany e! Mba fantatr'ialahy moa ny antony tsy nanohizako intsony ny fianarako teny amin'ny lycée e! Aha! Tena tsy arako mihitsy a! Izany mihitsy ange letsy no tena nahavariana ahy. Afaka BEPC seconde ialahy nefa dia tsy nanao fianarana teny amin'ny lycée. Dia nijanona fotsiny tamin'izao. F'inona ilay olana tamin'ireny letsy e? Ialahy anefa tsy hoe narary na niala teto. Dada lesy no nandrara anah tsy hianatra intsony tamin'ireny a. Tsy nety nandoa ny droit-ko izy, eny na ny fitaovam-pianarako aza tsy nety nandoa an'izany ihany koa izy. Tsy tiany hono mantsy aho hianatra ny fomba ratsin'ny mpianatra eny amin'ny lycée e. Tsy te hanan-janaka maditra hono izy. Andrahy kosa letsy. Dia zavatra ohatran'izany kosa ve letsy no nandrarany an'lah tsy ho eny amin'ny lycée? Tena tsy rariny kosa izany e! Tena marina e! Fa angaha moa elah voatery hanaraka an'ireo mpianatra maditra raha ohatra hoe mianatra eny ka? Tena hafahafa koa letsy dadan'lisany izany ka! Ohatran'ny hoe tsy mba manana fisainana mivelatra izany. Dada anie ity no ry Tsinjo e! Fitondrana miaramila no itondrany ny fiainako. Asian'i Dada lera avokoa izay rehetra ampanaoviny ahy. Raha tsy vita ao anatin'izay lera omeny izay ny zavatra ataoko, efa adaroka avy hatrany ny setriny. Tsy avela mifanerasera amin'olona mihitsy aho. Miantsena na mankao amin'ny WC aza izay aho vao mba afaka mivoaka ny trano fa dia ao an-trano ao foana. An? Eny hoa! Any koa ve letsy misy an'izany e? An kosa letsy e! Raha za ialahy mandositra ao aho fa iza koa no hiaritra an'izany eo? Zanany anie ialahy fa tsy hoe mpiasany e! Handositra ho aiza hozy izy ialahy ka? Eto aza anie lazaiko an'lah fa tsisy havanay ataon'i dada fantatro kory na ny iray aza e! Ny havanay any Antananarivo koa mbola tsy hitako, ary za rahateo tsy mbola nahita an'izany Antananarivo izany fa dia giazana eto foana. Dia tena mampalahelo ahy letsy ialahy ry Njiva ka! Te hanampy an'lah za io nefa tsy hitako izay atao. Za io koa manko hanainga rahampitso vao maraina be ho any Fianarantsoa e! Ela ihany fa efa miofana ho relijio izaho izao. Sa hiaraka amiko any lah? Elah rahateo nitovy faniriana tamiko ihany ko. Humm, ok lesy amin'izao a. Fa maninona? Za lesy tsy nieritreritra ny hanao an'izany frère izany intsony e. Tsy mety amiko izany tokan-tena izany rehefa tsy vita ny fianarako teny amin'ny lycée. Lozako aloha elah fa matin'ny dada eto aho raha sanatria ka taraiky eto. Veloma lesy Ratsinjo a. Eny lesy e. Ndry dia mihazakazaka ohatran'ireny soavaly tapa-kofehy ireny le namako marina ah! Mampalahelo ahy letsy ialahy ry Njiva a! Humm! Zao zany vao tonga anie zany. Fa i loza lah mbola nankaiza moa a? Mbola taiza lah zao lah vao tafody a? Valio aho fa toy loza lah mihanahana eo fotsiny e! Dada. Mifona ry dada. Alika lahy zany ny any lahadiny firy teto a? Azafady moa e. Ary atsary koa ranomason'lahy io. Zany ty tsy niteraka bandy be koretaka ohatran'lahy zany e. Ohatrany tsy mba lehilahy le ty fa manoatra noho ireny vehivavy ireny. Hazavao amiko hoe inona moa ny antony nahataraky an'lahy vao tafaverina ato an-trano avy niantsena. Tara fefak'adiny be zao nge lahy a! Miandry ny fanazavan'lahy aho a! Ary angaha valio. Ka tsy izany ry dada fa nifanena tamin'ny tsinjo mpiara-mianatra taminay teny MCG aho dia mbola niresaka taminy saingy nataraiky vao tafaverina. Humm! Hay mbola le zalahy iny ihany no nanadala an'lah tany e! Tsy te hahalala an'izany aho fa ho sazin'lah dia lasa elah mandohalika etsy amin'iretsy vato karangana kely iretsy, haingana lah! Ah! Aza atao an'izany kosa ry dada! Mifona fa aza atao an'izany. Ary mianatry ny be famaliana nge le ty zany e! Ary rehefa tsy azo tenenina moramora elah dia rohitiko amin'ity sofiny laranga be ty! Andao haingana! Marary ary dada! Tsy miraharaha an'izany aho ty na marary aza. Ao, zao sahaza an'lah minitsy manaraka ny teniko, ao haingana! 98.8. Mino, f'inona ny andehanao aty vao maraina be ohatran'izao? Malahelo anao ary njy fa te hahita anao aho dia izay no nahatongavako aty ohatr'izao. Oh ry Mino a! Fa inona moa tokony halahelovanao anah ka? Za angaha maty sa nigadra? Aza mandany fotoana amin'ny zavatra tsisy dikany ohatran'izany ianao ka! Mba izay zavatra mahasoa katsahana. Fotoana tokony hanaovanao zavatra hafa ange izao e! Lany lanianao aty amiko fotsiny. Tsy tsapanao marina manko ny ato am-poko a! Njiva, miala tsiny raha hilaza aminao fa tiako loatra ianao. Tena tiako loatra ianao ry Njiva ka aza omena tsiny aho raha hamboraka izany aminao a! Oh, Njiva! Za mihitsy ve? Hum, diso adresse izany ny fitiavanao raha izany ka. Sady ianao ve adala sa ondrakondrakana e? Tsy mahalala menatra. Ianao vehivavy indray no mitory fitiavana amin'ny lehilahy a! Mba hainao moa ny famaritan'ny olona ny vehivavy manao ohatran'izany ataonao izany e? Ie ka tsarako izay fitsaran'olona any e! Ny fantatro dia tia anao aho. Mampalahelo ahy anie ry Njiva ny mahita anao ampijalian'ny rainao ireny e! Mila ho vaky mihitsy ny foko mahita anao voadaroka lava ato. Hum, aza mitsetra anah na malahelo anah koa ianao ry Mino a! Efa anjarako izao ka ho zakaiko na dia mafy toy ny inona ary. Sady ny fitiavana anie hoy aho aminao tsy vitana fitserana ohatran'izany e! Hum hum hum. Hay dia lozan'lah miresaka amin'ny sipa ty fotsiny fa tsy ny raharaha no atao. Rehefa tsy eo tokoa mantsy izany ny saka dia manao izay tiany ny voalavo ô! Dada, dada. Efa vita ve aloha ny saka rano e ha? Efa voafahana any ny kisoa. Efa ny firy ity izao no mbola tsy mivoaka ihany koa ny omby e? Mbola tsy vita izany rehetra rehetra izany fa. Ein, f'iza no andrasan'ny lanao amin'izany? Sa ein? Tsy dada ka. Haingana, angalao tsinjahory haingana, malaky ity a! Dada, mifona ry dada. Dressage-na miaramila ity tsisy fona izany a! Avelao izy ry dada Njiva fa aza kapohana amin'ny tsindahory izany a! Mifona ho azy aho tena marina e, tena miangavy re a! Kala kely ity toa mitonantonana ko! Tsy mila mpisolo vava fa lasa ianao mandeha any! Sady ny zanako a! Aza mba anarana adaladalaina sy rebirebena izany fa ataoko fa ianao ihany no tsy nahavitany ny raharaha teo! Lasa ianao mandeha any raha tsy ianao koa no velesiko amin'ny tsinjahory miaraka aminy ao a! Lasa hoa tena mandeha any! Ary ialahy a! Avia malaky ialahy ty miaraka amiko amin'ilay tsinjahory! Haingana mavo ialahy androany! Ataovy mbola hitako miresaka amin'iny tovovavy iny ihany ialahy e! Ataoko tapaka tsy afaka ao mamindra intsony ireo tongotr'ialahy roa ireo. Tsy olona ohatran'ireny mihitsy ity nitarika an'lah any amin'ny fahaverezana. Izy kosa ange ry dada mba namako e! Sady tsy mino mihitsy no hitondra anah any amin'ny fahaverezana araka ny eritreritrao. Fantatro tsara iny tovovavy iny. Hum! Raha mifendrofendrona, mahatsiravina na mijery an'lah aza. Ohatran'ny tsy lehilahy toa fa be ranomaso. Izay kapoka tsinjahory kely iny ve lesy dia efa mampivareraka an'lah ohatran'io a! Raha elah io izany ngamba aloha no nanao service miaramila ohatranay a! Dia tsy haiko intsony. Mety efa maty lasa korazana angamba an'lah fa kely aina tsisy ilavana azy. Zanakao ange ary dada fa tsy hoe miaramila ao ambany fifehezanao akory e! Aiza ny zohako? Mbola zanakao ihany ve ny fandraisanao ahy sa zavatra hafa a? Manoatra noho ireny andefonao ireny aho nagadra ny fitondranao anah. Ary aza be famaliana eo lahy. Avia ialahy aty, avia hoa. Dia jereo ireto cadastre ireto, ireo. Tany misoratra amin'ny anarako daholo ireo. Jereo tsara e! Mitovy fotoana tamin'lah zao aho dia efa nahavidy an'ireo. F'elah zao a! Inona moa zany zao mba ananan'lah a? Tsy mba nanahaka ahy mihitsy elah fa vongan'ovy fotsiny! Zany ve ry dada mba fitsarana ahoana a? Amin'ny fomba ahoana moa ny ahafahako mitady vola hividanana an'izany zavatra rehetra tanisanao izany nefa za raha fehezinao ato an-trano ato? Raha avelanao miasa anie aho dia mety afaka nanatanteraka an'izany ihany na navelanao nanao fianarana e! Elah e! Tsy ilaiko miasa elah! Hum! Fa angaha moa elah tsy veloko ka! Tsy veloko ngalaka hiasa! Jereo amin'izany amiko. Dia tsy mahaleo tena mihitsy aho izany e! Hein? Tsy maintsy hiankin-doha aminao foana. Ianao anefa tsy hoe hijanona eo mandrakizay fa tsy maintsy mbola ho faty. Oadray! Ary manozona ho faty sahady ange ialahy izany a! Sa inona mihitsy no tian'lah ho lazaina? Tsy manozona anao izany ary Dada, na ho ela na ho haingana anefa dia tsy maintsy ho faty ny olona rehetra. Dia raha tonga amin'izany fotoana izany dia hanao ahoana amin'izay ary ny fiainako izay niankin-doha tanteraka taminao ka? Mbola kely njy a! Ho an'iza izany ireo tany be dia be ireo an? Trano! Iza no niariako an'ireo an? Moa tsy ho an'lah izany e? Aza manano avy elah f'efa vita kajikajy lesy izany a! Fa marary saina ary ve ity daty ity sa ahoana e? Toa sady mampiditra no mamoaka. Tsy hitako mihitsy izay andraisana azy. Raha avelako irery eto izy, mampalahelo anay satria tsy hisy hiaraka aminy intsony eto. Moa ny kara-panondroko koa mitazominy sy mifikiriny any. Hijanona eto indray aho nefa maty daroka sy latsalatsa sy teny marary. Manahiran-tsaina ahy mihitsy ny miaina ato ka. Le izy zany rehefa raisintsika bamba iray otran'izay de mety misy hiteny hoe ka io nge tsy azo atao bamba ah non. Tena hoe fomba tsotra zany. Dia tsy maintsy hamaky boky indray za amiko. Tena manomboka mankaleo ahy mihitsy ity fiainako ity ka. Tsisy atao, tsisy fialamboly afa-tsy mivaky boky. Aiza ve rangako, rehefa vita ny raharaha rehetra dia teren'i dada mamaky boky ato an-trano ato foana. Efa tapitra voavaky daholo anefa raha ny boky rehetra ato an-trano. Bina sy kemba, vakivakim-piainana, anganon'ny Ntaolo, mitaraina ny tany, sikajin'i dadabe, ny baiboly moa efa impiry miverimberina novakiana. Dia nandraisan'ny boky hovakiko ka. Hono hay, ary itsy boky anankiray itsy ohatran'ny mbola tsy novakiko an! Boky rituel hono e! Aleo hovakiana ny ao anatiny e! Ny fomba atao raha hitaky trosa amin'olona. Ny fomba atao raha te ho afaka fanadinana. Fanalana mosavy nataon'olona. Fanainga lavitra. Fiantsoana fanahy. Oay! Reto roa reto no ohatran'ny mahaliana ahy. Fanainga lavitra sy fiantsoana fanahy hono. Hum! Fa raha akiko tsara ny fomba atao amin'izany dia ndeha ho andramako, ho hita eo raha tena mahomby tokoa. Vita iny izay ny fombafomba mifanainga lavitra fa ny vokany sisa no andrasana. Asa raha mba tena hahomby tokoa izy ity na nahoana? Soa ihany aloha fa efa matory be dada dia lamina tsara ny nanaovako azy teo e! Tsy mila mpanelingelina mihitsy manko araka ny lazain'ny boky, sady mila fitoniana tsara ihany koa. Zany tokoa eny fa tonga izy. Tena nahomby ilay ritual marina. Nefa aoka aloha fa sao dia tsy ilay olona nanaovako fanainga lavitra izany ka. Sao dia mba mpamosavy ohatra na mpamaky trano sanatria. Njiva a! Voay lesy aho fa mangatsiaka ato an-tokotany ato fotsiny a! Njiva a! Tena feo mino izany, mety ilay izy marina. Njiva oa! Voay hoa za. Ho avy aho fa vetivety fotsiny e. Fa maninona ireo olona ireo zany mbola betsaka ny mandray. Manao ahoana Mino? Dia maninona izao ny elabe ianao vao mamoha trano? Za efa mangatsiaka be teto. Azafady akia fa mbola nisy zavatra nataoko sy nahavariana ahy tao an-trano tao a. Midira malaky fa tena mangatsiaka tokoa aty ivelany aty izany. Ny sehatra hitantsika izany zavatra betsaka atao izany. Tsy ho ajanoko ela be eto ianao ry Rmino sao dia ho hitan'i Dada eto ka zay vao ho loza. Ny tranon-dry Mino izao any inoako fa nikady-potsiny tamin'ny nivoahany nakaty. Ty anie izao tsy tompon'ny tenany akory e. Ee, dia aloha ianao androany ry Mino. Ataontsika aloha izay azo atao dia avy eo ianao ateriko mody. Soa ihany aloha fa mifanakaiky ihany ny trano misy an'io e! Tsy dia mifanalavitra. Dada koa any ambony inoako fa tsy mahare izay trangan-javatra aty ambany mihitsy. Zany aloha felaka kay! Dada, inona mihitsy no tena tsy itiavanao anah a? Tsorony mihitsy ny ventin'io hoe felanao aho, tsy azoko hoe maninona anao mihitsy aho a! Rehefa zavatra ataon'lah heverin'lah fa mahafaly ahy a! Zaza ratsy taiza aty karokaroka raha elah! Zavatra tsy fikitika ve lesy ny jerijerena? Tsisy azoko, inona ny antony mahatezitra mafy anao ohatran'izao e a? Inona ny zavatra ao nikitikitihako sy nijereko a? Fa ty boky ty a! Taiza no nahitan'lah an'ity raha tsy nikarokaroka sy nisavasava tato elah a? Taiza? Hay ve iny e! Boky tao amin'ny fitoeram-boky tao iny dia novakiako fa nahaliana ako. Sady tsy hitako hoe inona anie ny olana e! Matoa iny nampidirina tato hatrany dia afaka vakian'ny rehetra izany. Iny anie tsy hoe film natao ho an'olon-dehibe na film mamoafady ka tsy azo jeren'ny zazakely fa boky mahasoa e! Zaza adala raha elah ty. Fa ahoana ry dadany? Te hanindry angaha lahy io an? Te hahomby noho izaho? Tadidio tsara fa tsy mbola nisy tato amin'ny fianakaviantsika izany le ty nahatsindry ahy izany an! Ananako ny vola sy ny harena noho ity boky ity ihany. Tato no nahitako ny fahombiazana rehetra. Azoko daholo izay rehetra nilaiko, eny hatramin'ny tovovavy tsara tarehy indrindra aza. Ka tsy azoko anie ry dada e! Te hanindry anao amin'ny ahoana moa izany e? Raha vao vakin'ny lahy hatramin'ny farany ity boky ity e! Dia hahomby ohatr'ahy ialahy. Ato ity ny fanalahidin'ny fahombiazana rehetra, na ara-bola izany, na ara-pitiavana, indrindra moa fa ny ara-pahasalamana. Ry dada, inona ny olana raha omenao ho vakiko iny boky iny? Nga tsy afaka mba manombo toa anao koa aho? Ka tsy omeko an'lah ity satria rehefa tafita ialahy dia lasa hanao tsinontsinona ahy. Za lesy tsy tiako izany ataon'ny zanako tsisy vidiny izany eto amin'ity tany ity a! Ry dada, Fa angaha kosa aloha dia hoe tsy maintsy hiafara amin'ny fanaovana tsinontsinona anao ny fahombiazako e? Hein? Mba olona misaina koa anie ry dada fa tsy hoe adala akory e! Raiko nahitako masoandro ianao ka sanatria dia sanatria amiko ny hanao tsinontsinona anao. Ka tsy omeko an'lah ity ity boky ity fa ataovy izay ataon'lah a! Ary za niaina aloha tantara rehefa tsy azo tenenina. Maty aho. Soa efa tsy rariny izao zavatra ataonao ahy izao ry dada. Nataoko ihany ny tsy hiteny sy hamaly anao fa diso manararaotra ny fandeferako loatra ianao a! Eh, dia haninona? Haninona anefa ialahy a? Eto izay entin'lah fa za koa ity tsy mahatahotra an'lah zany a! Izay olona taty aoriana io koa ve ialahy dia ataoko ampetsi-bolomaso a? Tsisy lesy io a! Loharano nipoirako ianao ry dada ka mbola tsy manan-jo hanohatra anao aho. Ataoko ahoana ny hanao an'izany aminao izay raiko nahitako masoandro? Hay! Dia petraha tsara zany. Ary zao an, afeniko tsy ho hitan'lah tsony ty boky ty manomboka androany. 98.8. Dia ity bokinà lamaody ity indray izany aloha no jerijereko raha izany ko. Fa mba tsara koa aloha ity tovovavy amin'ny sary ity izany e! Manendrika azy daholo izay fitafy rehetra anaovany. Hum! Raha mba izy no miaraka amiko an! Za ny sambatra indrindra eto an-tany! Za koa ity dia ohatran'ny olona adala ka! Tovovavy ato anaty boky ve rangahy no nofinofisana? Bokina lamaody nataon'i Dada inona akory itony? Sa ve an'i Neny fahiny? Mety an'i Neny kosa angamba ka! Lasa e! Manina tokoa moa raha anaovako an'ilay fanainga lavitra ity sipa amin'ny sary ity e! Ny fanaovana an'ilay izy manko efa tadidiko tsara na dia nafenin'i Dada aza ilay boky. Ka ahoana anefa? Ny anaran'ity tovovavy ity ary tsy fantatro akory hoe iza. Hafa manko ny eny tonga dia fantatro tsara ny anarany. Aleo rangahy andramana tadidiana tsara ilay rituel dia ampiharina. Any ho alina ihany dia ataoko. Andre gaga aho, zay ary fa nety le izy. Mino aho fa tena le tovovavy tamin'ny sary izany manonona ny varavarana izany. Aleoko sokafako malaky fa tsy. Sasa miandry ankizy amalala. Babonao tanteraka ary tovovavy amin'ny sary. Manahoana Njiva? Salama tsara ianao ô? Toa fantatrao sahady ny anarako, tsika anefa tsy nihaona akory. Tsy azoko. Olon-tiako sy tia ahy anie ianao ry Njiva e! Ahoana moa no tsy ahalalako ny anaranao? Eva lesy ny anarako a! Ahoana koa ary izany e? Fantany ny anarako nefa za aza mbola tsy niresaka sy nihaona taminy akory. Dia nolazainy ihany koa ny anarany hoe Eva o. Dia inona ilay tovovavy tamin'ny boky ity manoloana anah ity? Tena izy, tsy olon-kafa mihitsy. Fa izy aloha dia tena manja sy tsara bika e. Tena araka ilay hitako tao anaty boky mihitsy. Fa toa variana be hoa ny ziva e! Fa angaha ianao tsy faly amin'ny fahatongavako aty aminao? Aza atosika hiverina ary njiva fa mba raiso aho. Matoa anie za tonga aty amin'izao andro alina izao dia tena tia anao aho zay e! Tafa latsaka anaty fandrika ity marina ahy ianao rehefa manomboka izao a! Soa ihany fa nisy an'ilay boky. Misaotra an'ilay boky ah! Tsy nahazaka an'ity tovovavy ity aho raha tsy ilay boky. Eh oh! Avelanao hangatsiaka eto fotsiny aho izany. Ao moa mba ampidiro ao an-trano ao malala ah! Za anie te hiaraka hatory aminao e! Inona koa ary ity mitaraina be ohatran'ny sipa hiteraka ity ry Eva a! Za koa anie tena tia anao e! Ndao midira ato an-tranoko izany malalako izany. Sao dia ho tratran'ny mpamosavy eo? Fa angaha ianao matahotra an'ireny? Colonie antsika ireny fa aza matahotra an'ireny izany. Ah! Colonie? Eny oa! Ary aza miasa saina amin'izany fa andao hiditra dia hifampizara fitiavana isika roa anio alina. Fitiavana matsiro be. Ndao ary ko! Fa maninona tokoa tsika raha mba mampiaraka kely any ivelany any amin'ny atoandro e? Aiza kosa ve rangahy dia ato an-trano nareo ato foana tsika no miaraka rehefa loatra an'izao. Tsy mety izany rehefa an! Tsisy hevitra mihitsy fa tsy maintsy mihaino an'izao aloha tsika e! Tena marina manko tsy avelan'i dada miaraka amina tovovavy mihitsy aho. Ianao aza raha fantany hoe miaraka amiko an! Asa fotsiny izay hanaovany antsika. Sady tsisy fotoana ampiarahana zany koa nge amin'ny atoandro e! Fa enao zany dia tsy mba manana fahafahana mihitsy fa dia toy ny gadra ato foana. Humm voageja ato aho. Fa hono tokoa ary Eva a! Ianao ity marina ve tsy matahotra rehefa le mody irery ireny isaky ny alina e? Tsy hafeniko anao aloha fa za amin'ireny mitebiteby mihitsy ary tsy milamina mihitsy ny saiko amin'ireny fotoana ireny e! Sao sendra ny dahalo sy ny mpamosavy ihany ilay malalako ko. Njiva a! Eva anie ity e! Tsisy atahorako raha mbola karazana dahalo sy mpamosavy izany. Na biby masiaka aza tsisy atahorako izany. Raha mbola zava-dratsy sy mpanao ratsy an, tsy misy atahorako mihitsy ry Njiva fa aza mitebiteby ianao a! Tsy avelanao hitebiteby aho. Ianao anie efa vehivavy e! Sady amin'io ianao mbola tanora, tsara tarehy. Aa! Manahy sao dia holan-dry zalahy ilay malalako. Ny andro anie alina e! Njiva ve tsy lazaina e! Minoa ahy ianao fa tsisy haninon'inona azany any. Efa impiry nankaty aminao aho izao ka! Nefa hatramin'izao tsy mbola naninona izany. Ka ny tampoka ange akia tsy maha-vehivavy e! Dia zao marina hoa e! Aiza nareo no mipetraka? Mbola tsy niresahanao mihitsy anie izany malala e! Any e! Any amin'ny tontolo tsy mbola hitanao any. Enao ity koa mampiomehy ka! Aza be vazivazy moa e, ze marina lazaina. Ety amin'ny manodidina ety ihany sa any lavitra be? Any Maizinandro re izay no mipetraka a. An? Any Maizinandro? Aiza koa izany toerana izany? Ohatry ny anaran-tanana mbola tsy henoko mihitsy ange izany e. Any e! Aza maika fa mbola ho entiko any ianao dia ho hitanao izany Maizinandro izany sy ny mponina ao aminy. Eny indray ary e, manaiky aho. Tsinjo, hum, fa ahoana ry ty an? Avia aloha ialahy aty ambadika aty dia aty tsika miresaka e! Fa ahoana e? Aty fa sao dia hita loza eo e! Tsy tian'i dada mihitsy manko hoe hitany misy olona miresaka amiko. Zany ve? Ndao ary e! Anjakay ialahy an! Aleo eto e! Mino aho fa takona tsara tsisy mahita eto. Ka ahoana? Inona vaovao? Inona mahatonga anà mankaty an-tanàna? Aa! Tena mba henjana koa aloha ity fatahoran'lah an'i Dadalisany ity letsy ka! Angaha dia tena masiaka be tsy azo ivalozana mihitsy izy ka! A! Dada, olona tsy mba misy fo miantra mihitsy raha i Dada e! Masiaka loatra izy. Asa hoe ohatr'izany daholo ve ny raim-pianakaviana rehetra sa ny anà irery no miavaka amin'ny olon-drehetra ka? Mijaly anie ry ty za anaovany ahy ry Tsinjo e! An! Aleo lesy izany hoany e! Ze vaovao hitan'i Lasy mahatonga laka aty aminay tenenina. Tena lasa masisa e zany a! Zorse a! Tonga hilaza amin'izay aho fa herintaona sisa dia ho lasa pretra raha sitrapon'Andriamanitra. Zany? Ho tratran'ny lahy ihany izany ny tanjon'ny lahy raha izany ko. Za nefa lesy ity taraiky eto amin'i dada. Ka atao ahoana ry se fa samy manana ny anjarany tsirairay avy ah. Tsy ho pretra no anjaran'i se fa zavatra hafa mihitsy angamba. Efa diakra aho zao, zao miresaka amin'i se zao. Hay ve e! Hitako moa lasa tsy manao ialahy intsony fa lasa manao seko. Eny dia izay ry se ny vaovao nentiko ah. Fa ny tena anton-diako koa dia izao. Faly aho miarahaba an'se amin'izao fitsingerenan'ny taona nahaterahan'se izao ary mirary ny soa sy ny tsara ho an'se hatrany aho. Ataovy an-tsaina foana fa tsy manadino an'se izany aho. Ehe, inona ary ity mitomany ity ry se a? Misaotra lesy ry Tsinjo. Tsy nanadino anah mihitsy tokoa ianah. Misaotra lesy. Teneniko anah fa na i dadanay lesy tsy mahatsiaro an'izany ary tsisy resaka an'izany mihitsy e. Elah ny namako, elah ny nahatsiaro ahy. Tohana lesy ny foko dia mirotsaka ny ranomasoko fa misaotra, misaotra, misaotra. Ataoko ahoana moa ny hanadino an'se e? Sady aza mitomany fa mba mitsikia e! Anniversaire an'se ange androany e! Noho izany dia aza asiana alahelo na dia kely monja aza. Ranomasom-pifaliana letsy ny ahy sady ranomasom-pahoriana koa angamba. Ah fa zao aiza moa izy teo reto ry se mba misy zavatra kely ho an'se a! Fanomezana kely reto. Aza ny hakeliny ry se no jerena fa ny fo manolotra azy feno fitiavana. Oay lesy ry Tsinjo. La croix, la croix masina. Dia cake. Misaotra letsy a. Tena namana ianah. Tohana lesy ny foko a. Misaotra lesy a. Aa tsisy isaorana ry se a. Reny mba kely vitako e. La croix volafotsy iny. Afaka anaovan'i se amin'izay rehetra alehan'i se iny. Efa nohamasinina tany amin'ny pretra iny ka afaka tonga dia anaovana hatrany toy ny sapile e. Tsy kely lesy reto a. Misaotra. Sambatra, sambatra manana an'lah. Misaotra letsy e. Kivà na i Mino, samy tsisy mety tonga daholo rehefa antsoina. Nefa anie dia ohatran'ilay fanaoko azy isan'andro eny ihany nanaovako anazy e. Tsy haiko inona ary ny olana. Ary sao dia mba nisy nanota vady kosa ary ilay izy? Tsy haiko, tsy haiko intsony e. Tsy fantatro mantsy Andriva fa iny zavatra volafotsy anzonanao iny anie no manakana tsy hanatona anao e! Tsisy hevitra afaka hanisorako an'iny eny aminao mihitsy nefa. Ianao ihany no manala an'iny na olon-kafa vao mba mety. Fa ny fantatro aloha dia tsy maintsy ahy ianao hahahahahaha! Dia izay no olako ry Tsinjo a! Tena tiako anie izy iny e! Nefa izaho halan'ny dadany. Izy koa tsy mba misy fotoana iarahana amiko mihitsy. Henjana izany zavatra lazainao izany ry Mino a! Nareo ve aloha efa miaraka sa ianao fotsiny no mitia azy mangina e? Efa miaraka mihitsy izay ka! Tena tiako anie hoa izy iny e! Fihino mihitsy aloha ry Tsinjo hanalako an'izany alaheloko izany ka! Aa mino a, aza manao an'izao ianao fa olana be ange izao raha misy mahita e! Indrindra moa fa hisy tatitra any amin'ny lehibeko. Tena loza mihitsy aa! Mialà anao azafady indrindra ka! Tsinjo sy mino? Hum! Ay kosa dia misy an'izao fifampizarana fitiavana be izao aty amin'ny mangingina aty a! Njiva? Ie, izy indrindra ity. Tsy nampoiziko. Tohizo any aloha ny série anareo ho jereko e! Henoy aloha ry Njiva a! Tsy nisy n'inon'inona teo fa mba. Mangina teo ialahy ry le mpamadika ty a! Tsy fantatro ialahy fa olo tiako ny fihin'lah io a! Mpamadika ialahy tsisy ilaina an'lah na ny kely ary! Tsy mendrika an'lah lty no ho tonga amin'ny toerana ho mopera! Tsy mendrika ho atao pretra raha ialahy! Henoy aloha ry se a! Zany ary tazako e! Maty marina. Avelao izy. Mangina ianao ry le taranak'efi a! Zany ve mba fiofanana azon'lah sy nalain'lah a? Mangala-badin'olona! Tian'lah croix-n'lah fa tsisy ilaiko an'ity na ny kely ary! Olona tsisy ilaivana azy daholo nareo! Veloma! Njiva! Njiva! Dia ahoana iny ry Tsinjo a? Nahavitrana zay ianao ry mopera latsaka herintaona a! Tsy mahalala angaha ianao fa tsy nanome an'iny fatina zavatra hiamosonan'ny rivo iny ianao tsy nisy zao. Viva 98.8. Humm! Ao lesy ho fenitra be mihitsy ialahy ry Njiva. Zao vao tena tsapako fa tena zanako tokoa ialahy. Manana mokon-doha ohatr' ahy ihany fa tsy sarim-bavy mahatsiravina akory. Tena reveko ialahy, tsy manaiky resy tsy miady izany. Tsy azoko. Fa inona aloha izany ny anton'izao fihetsika ataon'i Dadsoa e? Tsy azoko mihitsy, inona no tianao hatongavana? Valy lesy ary Njiva. Tena lehilahy otra tokoa ialahy. Henoko tamin'ny olona manko fa niady tamin'ilay akaman'lahy iny ialahy sady nataon'lah nahitany tsy fahita mihitsy hono izy ko. Zany hafaliako re sary nandre an'izany vaovao mahafaly izany. Hay ialahy ty ka tena mba lehilahy ihany ko. Hay ve resaka ohatran'izany no mahafaly anao ohatran'io e. Eny fa mba tiako fantarina fotsiny hoe inona moa izany ny antony tena nampiady anareo mitsamy a? Nefa isany ange ka mpinamana be hatramin'ny fahazazana e a! Tsy mila mivadika tokoa ny olombelona ry dada a! Namako tena natokisako raha hitsinjo nefa dia sahy ny nangalatra ny mino izay olon-tiako. Mbola niarahany ihany kanefa dia fantany tsara ny fitiavako an'i Mino. Bandy tsy vanona izy e. Raha ohatran'ireny daholo ny atao hoe namana dia humm mahakivy. Hay ve izany e? Za nge efa niteny tamin'lah hoe tsy ilaiko miaraka amin'ireny lah e! Tsy adala nge raha miteny an'izany e! Fa fitiavana an'lah. Vehivavy foza orana ohatran'ireny ve lesy no mba iarahana? Le naman'lah koa aloha dia tena saka manafika io mihitsy e! Soa ihany izany fa hitan'lah ny toetran'izy ireo fa raha tsy izany Tena izany mihitsy ry dada a! Ataoko hanatra ho an'i sisa ireny nahazo anah ireny e! Afo nandoro ny lambako ka hotopazako rano. Dia afoizo hatreo ireny fa aza miasa saina amin'ireny intsony lah! Mazava ve izay e? Voaray izay ry dada a! Tsy hety intsony ve le izy sanatria? Nefa za mba efa nahandro tsara tamin'ilay rano voasoratra tao anatin'ilay rituel. Efa nampiasa karpaty ihany koa. Efa nidio tanteraka aho e! Ary efa nanao méditation ihany koa. Njiva a! Njiva ô! Voay lesy an Njiva a! Te, te, tena nety le izy. Efa, efa malalako. Efa ela aky no niandrasako anao a. Eva a! Ao aloha fihiniko mihitsy ianao ry malalako. Tena nalahelo anao anie aho e! Izany e! Na za koa aza anie nalahelo anao e! Nefa tsy nisy azoko natao. Ao aloha midira ato an-trano ka! Fa taiza foana aloha ianao no tsy hita mihitsy e! Raha mba fantatrao manko ny alaheloko tato a! Efa za anie tena potika tanteraka aminao e! Banga ny fiainako raha vao tsy eo ianao. Tsapako tsara izany Njiva a! Izany e! Za koa anie mba te hanatona anao fa tsy afa-manoatra e! Fa maninona? Teo ihany afa tsy afaka nihaona fotsiny isika. Raha tsy nanota fady ianao an, dia afaka niaraka ohatry ny mahazatra foana isika ry Njiva a! Nanota fady ahoana? Tsy azoko. Tsy azoko izay lazainao. Noho ianao niambozona an'iny zavatra nomen'i Tsinjo namanao iny dia tsy nandaitra intsony ny fihaonantsika. Ah! Dia noho iny zavatra iny tokoa ve? Eny hoa! Noho iny. Jereo tsara fa vao naverinao tany aminy ilay izy dia afaka mihaona sy miresaka indray tsika. Eny tokoa! Tena marina izany! Fa taiza aloha no nahalalanao an'izany e? Za toa mbola tsy nampahafantatra anao momba ny tsinjo mihitsy anie e! Moa misy zavatra tsy haiko va? Izany ity e! Manam-pahefana amin'ny zavatra maro aho. Na ny zavatra nataonao rehetra aza fantatro daholo. Hum, ahoana tsara? Fantatro ary ny zavatra nataonao ireny, ny fiarahanao amin'ny minomino iny aza fantatro, indrindra moa fa ny fanainga-lavitra nataonao anay. Ah! Eva? Aza matahotra anefa ianao fa tsy haninona anao amin'izany ahy e! Tsapako loatra ny fitiavanao ahy ry Njiva a! Za koa anie tena tia anao e! Fa zao a! Aza manao fanainga lavitra intsony ianao fa tonga eto foana na tsy manao an'ireny aza ianao. Eny ary e! Fa iza marina ary ity sipa maharaka be ny zava-miafina rehetra ity e? Mbola ho avy ny fotoana hahalalanao ahy hoe iza marina aho. Tsy mbola zao aloha e! Tsy ho ela dia ho fantatrao ny momba an'i Eva. Ary aza mangovitra ohatran'io moa ry Njiva a! Za anie tsy biby fampitahorana e! Ka, ka, tsy, ka. Zao a! Aza matahotra izany miaraka amiko. Dia zao koa. Tsy ilaiko miaraka amin'iny minomino iny intsony ianao. Ary re ianao ka tsy ikambanako amin'ny hafa izany. Mazava amin'i Njiva ve izay e? Eny ary e. Mazava amiko izay dia ho tanterahako tsara. Viva Radio. Eh! Dia hanao inona aty indray moa izany ianao ity ry le tsy mahalala tsy tiany ity a! Ara-dalan-janako indray e! Tena araraotinao mihitsy ny fahatsoran-janako a! Avelao aloha mba hanazava ry dadan'i Njiva a! Tsy miaraka izany hoa za sy Tsinjo. Hum! Dia adala izany Njiva fa nahita anao sy Tsinjo nifamihana izany a! Rahoviana raha vao mba afaka amin'ny raolombelona ity laingalainga tsy manjary ity e! Ny mason'i Njivo izao no nahita anareo dia mbola sahanao ihany milaza amiko fa tsy miaraka nareo satria vendrana ny fijerinao ahy. An kosa e! Za nga moa niteny an'izany? Te hanamarina fotsiny aho hoe tsisy fiarahan'izany teo amiko sy Tsinjo. Diso fijery Njiva tamin'iny. Izao no lazaiko anao ry Mino a! Aza adalainao intsony ny zanako. Avelao izy amin'izao fa aza araraotina ny fahatsorany. Ka tena tiako anie izy ry dadanjiva e! Mba miangavy anao aho. Avelao re izay mba hiresaka azafady a! Mila azy anie ny fiainako manontolo e! Eh, mangina aloha ianao a! Tsisy maty eto akory ka io tomaninao. Sao koa lazain'ny olona fa hoe novonoiko ato ianao ka. Avelao re izay hiresaka e! Hum, dia ahoana re izany e? Aa ka zao ary e. Raha manaiky an'ity zavatra teneniko ity ianao an, dia avelako hiresaka tsara nareo, ary ataoko mihitsy ara ze hiverenan'ny fiarahanareo. Izany ve tompoko? Eny oa! Ka inona ary izany fa ekeko e? Tsotra be ka! Tsy sarotra fa mora ho anao! Zao, mila miara-matory amiko fotsiny ianao dia vita. Ahoana? Feno ve marenina sa lalodalovana no tsy mahare an'izany teneniko izany e? Mila miara-matory amiko hoa ianao. André, dia sahanao ve miteny an'izany amiko nefa izaho olon-tian-janakao? Tena mpanararaotra ny fahavoazan'olona fotsiny ianao. Ka izay no izy na faly ianao na tsy faly e! Ary lasa ianao mandeha any rehefa tsy hanaiky ny fandaminako teo fa tsy. Eny ary e! Aleo efa ekeko izany fangatahanao izany noho ny fitiavako an'i Njiva. Nefa miangavy anao aho aza ataonao fantatr'i Njiva izany fa aleo hijanona ho tsiambaratelontsika izany. Ay kosa! Mahafinaritra! Ah, matokisa ianao an! Fa tsy ataontsika fantany izany! O ry dada, reny efa voalazako anao reny ny zava-bitany, dia mbola hiaraka aminy ihany an an? Tsy hiverina amin'izany intsony aho, lazaiko aminao izany. O ry ty ry Njiva a! Zao an, tsapako fa tena tia an'ilay zanak'olona iny, noho izany dia aza ampijaliana lesy izy e! Sady efa nazavainy tamiko lesy fa tsy miaraka izany izy tsinjo an! Fa noho ny tsy firaharahian'la azy e! Dia nalahelo hono izy, ary nampahery azy tsinjo raha izany hitan'la hoe namehana azy izany. Ry dada a! Zao no lazaiko an'la an! Raha mbola zanak'olona dia tsy maintsy manaiky ny teniko. Mila miverina miaraka elah sy mino, mazava? O ry dada, fa ato ve zany tsy misy afa-tsy didy jadona foana e, an? Ze teninao zany dia tsy maintsy ekeko na tsy tiako aza. Ka mahasoa an'lah ity zany matoa ataoko an! Za ve dia hanolo-bato mafana ho an'lah zanako? Dia tena tsy azoko mihitsy ka. Taloha ianao nandrara mihitsy mba tsy hiaraka amin'iny tovovavy iny. Dia izao indray nefa ianao ity mahaporisika anah ohatr'ireny iny ireny. Tsy azoko. Hum. Satria izao vao hitako hoe tsotra loatra iny tovovavy iny sady maotina. Tovovavy ohatran'ireny mihitsy lesy no mendrika ho vadin'i lahy ry Njiva a. Aa ry dada, za tsy hiaraka amin'iny intsony. Sady efa misy tovovavy hafa any miaraka amiko. Izay tovovavy izay no tena tiako sy iriko ho lasa vadiko. Inona a? Izany no marina. Tovovavy iza izany? Za tsy mila tovovavy hafa miaraka amin'lah zany afa tsy mino ihany. Ny ankoatran'izay an, allez! Sady raha ny fahazoako an'izany tenin'lah zany ange dia manam-potoana iarahana amin'izany sipa hafa izany ihany lah e! Izany hoe mangala-dia izany lah io. Ka zao an, raha tsy te hahazo amiko elah dia ekeo fotsiny ny teniko. Dia izay voalazako anao izay akia no mahavaky ny saiko a! Ila ho vaky mihitsy ny lohako mieritreritra an'izany. Teren'i Dada hiaraka aminy, nefa izy tsy tiako. Ianao ihany anie Reva no tena tiako e! Mba toroy hevitra moa aho malala a! Inona no ataoko? Milamina aloha ianao e! Zao an! Matoa dadanareo manery anao hiaraka amin'i Mino dia misy antony eo. Io antony io dia tsy fantatrao. Ka zay anie ho ahy e! Tsy haiko mihitsy. Ka tianao ho fantatra ary ve izany ny antony e? Ie! Tena tiako ho fantatra mihitsy. Azonao tenenina anah ve Malala? Ianao angaha mahafantatra ny antony? Mbola tsy hainao marina hoe iza aho ô! Betsaka ny zavatra fantatro, eny fa na dia izay afenin'ny olona aza. Eva a! Tsy efa fotoana tokony hahalalako ny tena marina momba anao ve aloha izao e? Iza no tena anaranao feno? Aiza ianao mipetraka? Iza ianao? Dia iza no ray aman-dreninao? Aza maika amin'izany hoa ianao malala a! Mbola tsy fotoana tokony hahalalanao an'izany izao. Fa ny marina tokony ho fantatrao izao a, dia ny antony haneren'ny dadanao anao a hiaraka amin'i Mino. Ka lazao amiko ary raha tokony ho fantatro fa liana be aho malala a! Misy zavatra asehoko anao ity dia jerevo tsara ary. Aiza? Eo manko no hahalalanao ny tena marina afenin'izy ireo aminao. Ndry ikaky ô! Toa i Dada sy i Neny no miaraka matory ao amin'ny efitrano ao. Andry! Jereo ireto ataony. Anga! Aok'izay fa tsy te hijery ny tohiny intsony aho. Maharikoriko aho na ny dia mijery an'azy ara. Hay e! Azonao amin'izay izany izao ny antony e! Tsy nampoiziko. Tsy nampoiziko eva sa ny dada niray tamin'ny ah! Tsy nampoiziko tay ah! Halako. Inona ary ity be ranomaso be ity e! Moa tsy efa za zao miaraka aminao? Dia inona ihany izao mbola hitomaniana amin'ny olona ohatran'ireny? Efa hita fa aza malahelo intsony ianao ry Njiva a! Eva a! Mahaliana ny momba anao. Tamin'ny fomba ahoana no nahazahoanao an'ireny zavatra nataon'i Dada sy Mino ireny a? Dia ity fomba nampisehoanao azy tamin'ny alalan'ny fitaratra ity koa no tena mahavariana ahy. Toy ireny amin'ny fahita lavitra ireny. Fa iza marina ianao Eva a? Iza ianao a? Ny misterin'i Eva ve? Mbola ho fantatrao aho izany fa aza maika. Viva 98.8. Tsy nampoiziko mihitsy ry dada, tsy nampoiziko hoe ianao no nahavita namadika ahy. Zanakao anie ahy e! Nefa dia sahanao ny nandry tamin'olon-tiako. Ary izay kay ny antony hanerenao ahy hiaraka aminy. Tsy vanona ianao e! Ok aloha. Iza anefa aloha izany no namorona an'izany lainga be izany tany aminà a? Ze vavan'ny olona any ve lesy dia henoina ary njiva a? Hay, vavan'olona! Ao fa ho lazaiko anao ary ny anaran'ny hotely nidiranareo. Tany amin'ny hotely non problème nareo no niaraka. Ary tany nareo no nandeha chambre. Chambre numéro trois no nidiranareo. An? Taitra ianao an! Taitra satria marina daholo izay zavatra nolazaiko retraretra teo e! Tamin'ny 11 ora atoandro nareo no nanomboka tao, ary tsy niala tao nareo raha tsy ora telo taty aoriana. Fa taiza ary no nahalalan'ity bandy ity an'izany rehetra izany e? Hein? Dia sanatria ve ka i Mino izany no tsy nahatambava? Dia ho sahany ve? Tsy haninona anareo ary dada. Fa ny fangatahako fotsiny dia hoe aza terena hiaraka aminy intsony aho. Sady za koa tsy tia azy rahateo fa marikoriko ahy. Zay zany ko. Lehilahy tsy vanona, tsy matahotory ianao rangahy ty ah. Eh, moramora fa inona ary ty? Fa misy inona eh? Tsy fantatra hoe maninona fa tonga dia mivazavaza fotsiny. Hay dia mbola sahinao ihany ny nitantara tamin'i Njiva fa niaraka natory tsika? Izao tsy mety miaraka amiko intsony izy. Ratsy fanahy ianao rangahy ty ah, ratsy fanahy! Hum! Azafady aloha, tsy izaho mihitsy no andeha hilaza an'izany amin'i Njiva. Ko raha tsy adala ohatranao ako. Za ary ange mieritreritra hoe enao no nitantara an'izany taminy e. Hum! Dia raha tsy enao izany dia iza ka? Iza fotsiny? Asa! Sady adala ahoana koa moa aho? Aza dia miteniteny foana rangahy ty a! Hita fa adalako, raha tsy adala ve moa ianao dia hanaiky hiaraka hatory amiko? Hum! Mampifamototra olona ange ianao amin'izany e! Satria olona olon-tian-janako ianao. Vehivavy tsisy saina maivan-doha! Hum! Hay izany no mba vavanao rehefa azonao izay ilaina tompoko. Porofo izao fa ianao mihitsy no nitantara ny zavatra nataontsika tany amin'ny Njiva tany. Hum! Fa ty sipa ty ve tsy mahazo teny gasy e? Efa hoe tsy za hoa no niteny an'izany. Asa, mety nisy nahita angamba tsika dia ze nahita antsika nitantara an'izany tany aminy tany ko. Inona koa fa ianao mihitsy nitantara tany e! Efa fantatra anie fa tsy tianao hiaraka amin'i Njiva e! Dia ataonao ny fomba rehetra hisarahanay. Ah, aza mila vaniny amiko eo ry kala kely ty fa mandreraka. Ary lasa koa rangahy mandeha any a! Dana miala any, mandreraka fotsiny tsy. Shh, lasa koa e! Hiala mihitsy ny ray aman-dreniny a! Tonga ato anareo! Andriamanitra ô! Iza izany? Marina mafy tsy mpamosavy izany. Ee, tena izy mihitsy izany fa tsy diso ahy e. Aa, tsy hihetsika eto ambony fandriana eto aho. Ary dondoniny mafy mihitsy anie izany varavarana any ambany izany e. Misokatra anie izany varavarana any ambany any izany e. Dia. Samy mivoaka any ve dada sy neny? Hay, maty ny jiro ary tsy afa-mihetsika koa aho. Satria tsy mahay miaina ny zanakareo fa miditra any tsy tokony hidirana dia nareo mivady ray aman-dreniny no nataoko vorona voalohany androany. Maty efa faingana Zay. Vita ny sorona voalohany. Oay, dada sy neny, ry zareo izany mikikika be izany. Za nefa ity tena tsy afa-mihetsika eto ambony mihitsy na dia efa miezaka mananatra aza. Sanatria ve ka mifonosan'ny mpamosavy an'izany ry zareo? Aza misy izany. Vita ny andiany voalohany. Maty sy nareo lahy. Maty ny mpamosavy tsy vanona. Ah, ok izay ry Mino a, ok izay. Mahereza fa aza kivikivy ohatran'io moa e. Misotasoта loatra ny olombelona e. Olona tsy manan-tsiny nefa teo finoan zareo. Mpamosavy tsy vanona izay nahavita namono ray aman-dreniko. Tsy vanona. Mampalahelo be ny mahazo an'i Mino. Ray aman-dreny izao no ray maty tao anatin'ny alina iray monja. Mafy izany ka. F'iza loatra teto an-tanàna ary izany mpamosavy nahavita namono azy ireo izany e? Dia naniza mivady misy rangotra be ary misy soratra hoe Eva. Eva. Dia sanatria ve ka Eva olon-tiako no ambadik'izao e? Anga tsy mino an'izany ary tsy te hino an'izany. Tovovavy kely iny ve dia hahavita hamono olona ohatran'izao? Aa sady tsy mpamosavy izany koa ny olon-tiako e! Humm, aleo ny fikarakarana ny razana no ataontsika ry Mino a! Ary tsarovy fa tsy irery ianao akory fa mbola eto izay mpiray tanàna aminao hiary hitondra aminao an'izao fahoriana izao e! Dada sy Neny, tena foko tao anatin'ny iray alina monja tokoa manko nareo a! Tena tsy rariny koa izao e! Fa iza loatra e? Iza hoa no namono an'i zareo? Humm, aza manao an'io moa ity ry Mino a! Courage aho fa inona ary ity ataonao ity e? Humm! Oay e dada! Hay zao zany no ataon'la ato rehefa restoura isak'alina? Mampiditra vehivavy ato. Dia vehivavy janga sy ratsy fitondran-tena ohatran'izao ve lesy no atakalon'la Mino? Jereo nge ty fitafiny e! Ny zipo hatreny am-poto-pe! Amin'io dia tsy miakanjo soa fa dia soutien sisa no eny an-kodiny. Humm! Dia tena maharikoriko na mijery azy aza e! Asa hoe olona tsy voafehin'ny ray aman-dreniny tany ve ny tony dia andro alina ohatran'izao dia tsisy bedy fa dia avela hatory aty amin'ny lelahiny aty? Tena ray aman-dreny adala mihitsy. Vita ny teninao. Io no olon-tiako ry dada na tianao na tsy tianao. Sady aleoko miaraka aminy toy izay hiaraka amin'iny mino iny. Iny no tena vehivavy janga sy ratsy fitondran-tena araka ny teninao. Iarahana daholo na ny rain'ny zanany aza. Mangina eo lava tsy ilaiko be famaliana eo ary ianao a! Le vehivavy ratsy fitondran-tena mpanadala ny zanako ty. Lasa ianao mandeha any. Azo tony na mpivaro-tena na inona no aty an-tranon'olona aty rangaha no mitonantonana amin'ity andro alina. Hay! Veloma nareo. Aa! Tsy mahazo mandeha eo izany ianao Reva a! Tsy i Dada mihitsy no hanakana ny safidiko. Olon-tiako anie ianao Reva e! A! Tena olon-tiako. Ianao no tiako fa tsy mino. Aa! Ary efa azon'odin'io sipa io mihitsy nge elah zany e! Matoa elah sahy mamalivaly ahy ohatran'izao. F'inona mihitsy no tadiavin'lah ty a! Gaga za totonga! Entiko rangah ze ho entinao a! Ohatry ny anao koa mibiby fampitahorana eto amin'ity tanàna ity. Sao dia heverinao fa matahotra anao ary aho? Tairo asio ray sy ray raha sahy ianao fa tsisy atahorako anao na ny kely ary. Mitady aza an'lah! Alefaso e! Aa ok ry reto fa za koa ve dia ataonareo mampiady anareo a! Ao fa andeha aho a! Zay koa ny fahendrena e! Eva a! Dia ahoana izany ny amintsika? Aza ilaozanao aho fa tiako ange ianao malala e! Tia anao aza mandeha moa Eva a! Aleo aloha aho handeha e! Aza matahotra ianao fa mbola eo isika. Izay fa veloma. zay. Toa mitsakakaka tsy ambiny ato ity. Lasa adala angambany e. Andeha any fa mbola ho tsaroanao izay teninao izay indray andro any. Fa ahoana izao ry dada sy mino a? Andeha ho aiza tsika miaraka amin'ireto entana be dia be ireto? Tsy haiko mihitsy ry Njiva a! Tenenin'i dadanareo fotsiny aho hiaraka aminareo dia mandeko. Tsy tsara koa aza ange hoe miaraka aminareo fa aleo bien le irery ao an-trano ao aho e! Sady fitiavako anao koa anie no nanekeko an'izao ry Njiva e! Tsisy raharahiko an'izay fitiavanao any e! Dada a! Hazavao amiko hoe andeha ho aiza tsika dia inona no dikan'izao rehetra rehetra izao fa tsy azoko. Raha andeha hanao vakansy anie isika raha izay no tian'lah ho fantarina dia aza be fanontaniana intsony fa mandreraka. Hanao vakansy? Hanao vakansy aiza dia firy andro sy firy volana no hiaretana any hein? Dia iza koa ny hiambina ny tanàna ka? Hein? Iza ny hiambina ny tanàna izay hilozantsika? Le tiako lesy be fanontaniana tsy. Any amle toerana atao hoe Antsahalemaka izay tsika no handeha. Misy tranoko mantsy any fa tsy mbola fantatr'ialahy. Ary fotoana tokony hahafantaran'lah an'izany toerana sy ny tranoko any izany koa izao e. Ny fijanonantsika any kosa iray volana eo. Ny tanànantsika indray aza manala fa efa misy olona azo itokisana ny karamaiko hiambina azy eto. Mba lalana ity ianao ry dada. Firy taona ny niainako teto an-tany dia tsy ampahafantarinao anah izany zavatra izany e? Ka misy fotoana lesy ny zava-drehetra a! Ary mino ka an! Maninona no hiaraka amintsika mino? Sa misy idirany le resaka? Matoa izy ho entiko an, dia misy idirany. Adino langa fa mino ange lesy no vadin'lah atsy ho atsy e! Mila manadino an'i sipa jejojejo mahatsiravina iny ihany koa lah raha ny tena marina. Zay no tena antony itondrako an'lah any. Didy jadona ohatran'izao foana ve no ataonao amiko ry dada? Ze tianao foana zany no tsy maintsy ekena? Angina ka tsy hiloa-bava e! Viva 98.8. Tonga ny fotoana. Faingàna malaky nareo fa efa sasa miandry aty Antsahalemak neny Raketaka. Ataoko tsisy miangana tsony dia nisy na dia iray aza. Efa drafitro daholo izao fahatongavanareo aty izao ee. Mandeha araka ny tokony ho izy daholo aloha hatreto ny zavatra rehetra. Tsis. Efa tsy andriko ery izany fotoana ahitana fatin'olona telo be izany izao. Hay ve manana trano tsara tarehy be ohatr'izao ianao ry dada nefa dia nahafeninao anah hatramin'izay e! Ka misy fotoana lesy ny zava-drehetra. Ka raha izao moa izany no fotoana mety? Fa tena tsara aloha ilay tanàna e! Ambanivohitra mahafinaritra be. Fa izy ity tsy mbola misy jiro ny jirama ity izao ohatry ny olana keliko. Sady mitoka-monina ity ve rangahy ilay iziko? Aza matahotra ialahy fa tsy ho ela dia hividianako mpanao io e! Reny tanàna ampita lavitra ery no atao hoe Ambodray. Dia ao akaikinao koa misy tanàna atao hoe Maizinandro. Maizinandro e ry dada? Ehe. Taiza moa fa ohatry ny efa naheno anaran-tanàna ohatran'izany e! Tsy tadidiko hoe taiza. Aleo izany hono fa andao tsika hatory amin'izay fa efa alina ny andro e. Eny tokoa a! Sady ny maso koa izany efa tena mavesatra be te hatory. Eny ara ka nareo roa izany no miara-matory ato ambany fa aleo za no any ambony e. Zay izany ko. Hoy, feno izany zavatra manenoneno any an-tokotany izany. Marina mafy tsy olona mitarika zavatra izany. Hay, tena ohatran'ny matahotra izany marina mafy. I Njiva! Njiva wa! Mifohaza ianao fa misy olona mandeha ange izany any an-tokotany any izany e! Njiva! Aza lany andro mamoha azy eo reto fa tsy ho taitra eo izany tsony io raha tsy maraina ny andro a! Fa iza izany? Neny Raketaka reto ty a! Mpimasy ko isany eto Antsahalemaka sy Ambohidray ary Maizinandro. Tapitra androany ny fahaveloman-driko raisin'ny tia! Aa! Aza vonoina izany ka! Mifona re a! Aza ampitahorina fa matahotra! Mifona? Aty aminay re tsisy fifonana fifonana izany a! Ndriko anie no tsy tokony novonoiko mihitsy fa noho ny fangalaran-driko an'i Njiva. Dia voatery tsy maintsy vonoiko koa ndriko. Izany neny raketaka mahay maso be tsy mahita, ody fitia, fanova maso. Ary afaka maka endrik'olona maro aho satria izany lehibe ampamosavy eto an-tanàna. Fa, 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 iza nefa ianao izany e? Iza? Izaho an'i Neny Raketaka. Ah, Andriamanitra ô! Misokatra ilay varavarana. Dia misy alikaolona manjoko mijoro eo am-baravarana io. Avia aty reto f'efa miandry an-driako eo an-tokotany io vatabata asiako an-driako a! Ah, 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 ary toa manantona anao azy eny am-baravarana. Eh, tsy dia, tsy afaka mijanona fa ohatran'ny misy mitondra izany. Neny Raketaka anie ity e! Ary andao malakilaky fa ela be! Tena tsy afaka misokatra intsony koa ny vavako fa dia manaiky izay ataony ity fotsiny aho. Ho aiza ny tarehan'ity ramatoa efa antitra be ity? Ny lohany amin'io lava be koa. Hay tena mpamosavy mihitsy ity. Eh! Ary aleo asiana amin'ity andro ity amin'izay ity fa tsy hampahafantariko an-dRiko anefa fa izany namono ny ray aman-drenin-dRiko. Ary veloma e! Zay, zay dia vita a! Hay kely aina kely ohatran'ny vitsika a! Ary aleo asiana an'ilay marika amin'izay ny tendan'ity dia atao ato anatin'ny vata-paty avy eo. Fa ny zavatra natao nampiavaka ny toe-tsaina hifandray hoe tsy. Maraina sahady ny andro. Za nefa zany mbola tena te hatory be. Reraka be ny masoko. Ô ry ty ry Ndriva fa lasa aiza vao maraina ry ty Mino a? Mino? Mino? Tsy hitako izy ka. Zaza zao mihitsy vao mivoka. Sady maninona raha jerenao any ivelany any e? Mety mijerijery tanàna maraina any angamba izy ka. Dia tena mba vehivavy tsy mahalala fomba lesy iny raha izany ka. Vao mivoha ve lesy dia tsy tokony nahalaminy aloha ny fandriana hatoriany fa tsy tonga dia lasa mivoaka any fotsiny nefa ny tena amin'io vehivavy. Vehivavy ohatran'ireny no nisahanareo terena ho vadiko ka. Sady mety mbola misy zavatra mahavariana azy koa any ivelany any e. Rehefa avy eo izy angamba vao mandamina an'io fandriana io. Aleo ary aloha jereko any e. Ary aleo aloha midabodaboka kely mankamankaina fa tena reraka be za zany. Zany ihany hono ihany fa tsapako tena nefa be dada e. Lasa ohatran'ny tsy masiaka amiko intsony izy. Njiva! Ô le ty ry Njiva! Mifohaza malaky ialahy dia averina io haingana! Fa misy inona? Sady ohatran'ny sivotsivotra be anie dada izany an! Andao ahy ialahy fa misy vata-paty mainty be ao an-tokotany ao. Ahoana tsara? Ndao jerena haingana izany. Io lesy a! Io! Jereo lahy tsara io! Andriamanitra ô! Tena vata-paty mainty marina! Misy soratra hoe vata-patin'i Eva! Eva! Fa iza no nitondra ilay vata-paty teto ry dada? Elah koa izany tsy azoko ka aiza lesy no ahafantarako an'izany e? Ao e sokafana dia hita eo izay ao anatiny. I i mino no ato. Fa inona ity lazain'lah e? An? Maty taty le zanak'olona. Zanak'olona iza ary ty a? Io e, jereo, faty mino io. Nidiran-dosika ry dada nitondra mino taty a. Inona no lazaintsika amin'ny fianakaviany? Ahoana tsara hoe ity ry Njiva? I Mino? Eny hoa, jereo a, misy dian-dranitra koa aza ny tendany. Ary manome hoe Eva ilay dian-drangotra. Aa? Tena ahoana izany io raha izany io ry dada? Nidikisitsika nitondra an'i Mino taty. Tokony tsy noentintsika taty mihitsy io zanak'olona io ry Dada a! Hum, manome tsiny ange izany tenin'lah izany e! Fa izany no marina ko! Fa nisy nanapoa an'izao zavatra izao angaha an? Raha nampoiziko izao tsy nitondra an'io taty aho. Dia ahoana izany ny atao? Ka atao ahoana moa izany fa tsy maintsy alevintsika sy ialahy ao tokotany miaraka amin'io vatam-paty io izy izany ko! Sa ve ampahafantarina ny fianakaviany dia higadra tsika izany? Ah, ry Dada! Kanefa ahoana rehefa hiverina any an-tanàna tokoa tsika? Inona no havalintsika an'ireo rehetra izay manontany hoe aiza i Mino a? Mety koa ve ialahy ve mba misy saina e? Tsy hiverina any intsony tsika rehefa tsy te higadra. Aleo manorim-ponenana aty. Ny trano sy ny tany rahateo koa nge misy e! Tena ohatran'ny moramorainareo anie izany ry Dada e! Orty ry Njiva a! Ka ho hasarotina indray izany ny tian'lah atao? Ary aza be resaka eo lah fa andao aloha alevina ity razana ity e! Soa ihany fa mitoka-monina tsika dia tsisy mahita. Tena tsy azoko hoe inona koa moa izany tsy mampahita tory ahy e! Sa ve noho izaho miasa saina loatra tamin'ny nahafaty an'i Mino? Hum! Mba aiza tokoa raha no nahavanon-doza nanao an'iny e? Dry! Fa inona koa izany zavatra mandidy an'ilay tokotany any izany? Hum! Mety izany ve ilay olona namono an'i Mino? Tonga dia tongavako any ilay lasa fa za indray tsy matahotra an'izany e! Olona samy nosoran-dreniny menaka izao ihany ve? Entiko aloha ity basy baolina ity. Ohatray! Tena resy tory be tsy maharesy ambonin'ny tany mihitsy koa nge ry Njiva izany e! Izany zavatra mandeha any an-tokotany sy maneno be izany ve dia tsy henon'ny ledala mihitsy? Ary tonga dia tifitra avy hatrany fa ze alehany any alehany rangaha. Inona izany feo am-basy izany henoko izany? Tena feo am-basy mihitsy ilay henoko teo fa tsy nofy ka. Feo ana basy. Ary izy io am-baravarana io. Shhh! Mangina fa za ihany ty e! Ry dada! Fa misy inona fa misy feom-basy teo ry dada? Misy dahalo lesy eo ivelany eo a! Mijanona ato dia hidio tsara ny trano fa za andeha hifampitana kely amin-dry zalahy ao. Za tsy matahotra an'ireny zany. Dada a! Mijanona eto fa aza mivoaka an'izany! Maty any anie ianao e! Sendra ny mpino vitsy ihany ianao ry dada ka ho fatin'izy ireo any a! Njiva, tsy nampianatra an'lah ho kanosa izany aho a! Noho izany aleo aho hiady, zay fa hidio avy aty anatiny tsara ny trano, zay. Fandrava tsy vanona! Nihaona ihany isika fa ela ny ela. Tonga soa aloha ianao. Fa iza izany e? An? Mpamosavy? Maninona raha mipoitra dia andao rangahy hifampitana raha tena mafy a! Fa tsy eo ao miafikafina ohatran'izao. Mipotraha ao tena le ramatoa tsy vanona ity a! Sady taiza moa zany no nahalala tena a! Ndrôô! Izy tsika no tena tsy vanona? Izaho sa ianao io? Tena ny tena tsy vanona e! Fantatro nge fa tena ny namono an'i Mino e! Ie! Tena za mihitsy no namono an'i Mino. Tsy tokony ho tafiditra amin'izao zavatra izao anie izy fa izy no niditra tsy lera e! Ny tsy vanona fa ianao koa nefa no tena tsy vanona kokoa! Tadidio tsara le vay e! Le tovovavy tsara tarehy teny Ambohidraina olanao! An? Eva? Fa nga nisy nahafantatra hoe naolako izy tamin'iny? Dia iza koa moa izany no nampahafantatra an'izany e? An? Iza? Misy zavatra tsy fantatro va? Izany neny raketaka renibe an'i Eva raha tianao ho fantatra. Naolanao ny zafikeliko rehefa tsy nanaiky niaraka taminao. Avy eo novonoinao izy ary nalevinao tao atsimon'ny tranonareo fatiny. Hamaly faty noho ny zavatra nataonao ny zafikeliko ary le jilamboto antitra ity a! Tsy hamelako tenisan'ny ratsy tapitra ringana. Dia haninona anie fiteny a! Eto sy eto tena vazaha rangaha tsy matahotra a! Ary ompotrao aho raha tena mafy be. Eny ary e! Ito ary aty ahoana? Oay, toa ramatoa be mampitahotra ity. Ho any amin'io lava be. Aha, tonga dia tifiriko any rangahy ry ho faty any ah! Aiza re izany e! Tsy nahavoa akory. Avy hatrany ary ny rangotra be e! Izany! Maty amin'ny masoko. Tsy mahita intsony aho marina. Marina mafy raha tsy mandeha rà izany masoko izany. Maty aho e! Ohatray, hatreo mitsireporepo ohatran'ny akoho voakapoka ireto itony e! Hay tsy ampy hohanina akory nefa dia miseho hoe henjana henjana. Ary izany ve ny rangotra amin'ny tenda re? Ay, mifona re! Avelao fa aza vonoina, manakio resy re ahy. Tsisy indra fo aty rangahy ty a! Izany miantso tantady fa tsisy fona an'izany. Zay dia vita ny lasopy tongotr'omby ary aleo asiana an'le marika ny tendan'ity dia atsofoka ao anaty vatapaty amin'izay. Mbola tsy niverina ihany dada. Sanatria ve ka matin'ireo dahalo any izy? Hum, tsy te hieritreritra zava-dratsy aho. Dia inona anefa no ataoko e? Hiandry eto fotsiny ve? Iza izany? Dada ve izany? Izaho ihany Pierondriva, i Neny Raketaka. Neny Raketaka? Neny Raketaka iza? Marina mafy tsy mpamosavy izany. Ee, mpamosavy tokoa aho. Mpanao maso be tsy mahita, mpanao fanainga lavitra, vorika sy ny sisa. Oay! Nisokatra ho azy ilay varavarana dia misy ramatoa be mijoro mampatahotra be eo. Androany ny fotoana ry lekely ty a! Fotoana anaovako ny valifatiko tamin'ny namonoan'ny dadanao ny zafikely. Tsy azoko. Izao an! Fantaro fa iny Eva Eva olon-tianao iny déjà ihany no araraotiko nalaina ny endriny tamin'ny enao nanao fanainga lavitra azy tamin'ny rituel. Tsy le tovovavy tao anaty chambre nankafizinao iny fa izaho. Le anarana hoe Eva kosa indray dia anaran'ny zafikeliko naolan'ny dadanao sy novonoiny. Ary naleviny tao an-tokotany tao. Dada ve no nahavita an'izany? Izy tokoa. Tena izy. I Eva zafikeliko tsara tarehy tsy nanan-tsiny iny dia novonoiny. Vokatry ny tsy fahitana an'i Eva dia maty koa ny reniny. Noho izany dia tsy maintsy hovonoiko ho faty daholo i Fanjava sy ny taranany. Tsy asiako misy miangana na dia iray aza. Aa, mifona re ahy e. Dada no nanao an'izany fa tsy za. Aza ampidirina amin'izany e. Miangavy re e. Efa miandry anao ao ivelany ao ny vatapatinao. Ny rainao sy Neny no efa maty fa enao sisa. Vita androany ny valifatiko noho ny an'i Eva. Fantatrao amin'izay hoe iza Eva a! Eva, hitako ianao manana hery hafahafa. Aiky ka i Neny ketaka izay mpimasina ihany no ao ambadika ao. Tahaka izay aho tsy nanao an'ireny fanainga lavitra ireny. Zao tapitra ringana izay mianakavy. Ary avia malakilaky f'efa sasa-miandry anao ny dian-dravitra sy ny vata-paty e! Ha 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 e! Viva 98.8. Tsy afa-manao n'inon'inona intsony aho fa dia manaiky izay ataony ity fotsiny. Androany izany sisa no fara-fahavelomako. Ie, ary aleo tonga dia lerako amin'ity antso ity amin'izay ho faty ihany fa tsy veloma mandrakizay ry ty a! Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Tsy manan-kery intsony ianao ry demony! Miala! Ohatry! Fa iza no mitrapatrapa ny heriko izany? Voalavo sasatry ny miaina angaha ka saka matory no alam-bolombava? Tsy manala an'i Neny Raketaka angaha? Mitady ahy izany tena! Tapitra androany ny asa ratsinao ry Neny Raketaka! Ary aleo tonga dia fafazako amin'ity rano voahasina ity io. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy! Tsy manan-kery intsony ianao ry demony! Oay! Maty aho! Maty aho! Feno izany zavatra nafafy tena aty amiko izany ilay tsisy saina ity a! Hay! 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 Tsy mahita intsony ny masoko! Iny ny rano efa nidinan'ny Fanahy Masina ry Neny Ketaka. Tapitra. Tapitra androany ny asa ratsinao. Lety vanona ity, lerako amin'ity andro ity tena androany. Androandro, loza fa nilatsahan'ny varatry ny Eniketaka. Maty ny Eniketaka. Ilay mpamosavy nampivarahontsana ny iray tanàna teny Ambohidray. Eh! Eh! Mba avahao re amin'ny fatorako azafady e! Vonjeo re tompoko. Aleo tokoa aloha ho vonjena itsy olona itsy. Misaotra betsaka ry se fa raha tsisy an'i se sy ny fokonolona aho dia mety efa maty niaraka an'i dada sy Mino. Aa tsisy fisaorana ry se a! Amin'ny sisa aza manao zavatra ohatran'izany intsony se. Raha tsy te hahita loza dia aza mitodika amin'ny zavatra ohatr'izany intsony. Aza terena toy izany ny fitiavana fa aleo mandeha amin'ny fahamarinana ihany e! Fa nainga lavitra ve ny nangalan'i se ny fonjanak'olona? Tena nandoro ny lamako re ireny mopera a! Tsy averiko intsony re mompera. Raha tsy nanao an'ireny manko aho mety tsisy an'ireny zavatra rehetra ireny. Maty dada. Maty koa Mino. Fa ahoana tokoa no nahatongavanao tety sy nahalalanao fa mila vonjy izahay e? Ka za ange ry Jiva ka lasa curé an'ny fiangonana katolika eny Ambohidray e. Zany e! Naheno ny feom-basy tety izay dia izay no nahatonga anay nankety. Zany e! Hum! Mahagaga izany. Ny olona vao maheno feom-basy dia tsisy sahy mivoaka ny trano. Na reo kosa anefa vao mainka aza nirodorodo nankety. Dia ahoana raha dahalo no tety ka? Ka efa fantatray ange fa tsy dahalo mihitsy izany e! Aty manko tsy mbola misy dahalo mihitsy araka ny voalazan'ny mponina ety. Ny tena marina koa nisy olona nahatazana ny niketaka nankety nitarika vatapaty e! Dia io olona io no niteny tamiko sy ny fokonolona. Za moa nankety fa ny fokonolona kosa nandoro ny ody ratsin'ny niketaka tany an-tranony. Raha tsy tara aza ilay tovolahy nahita an'i Niketaka niteny taminay an! Mety tsy maty ny raise. Ilay feom-basy iny no nahatonga azy niteny taminay. Tsy nampoiziko hiseho mihitsy aza ange ilay olona saika ho vonoin'i Niketaka iny e! Dia inona no lazaiko amin'ny fianakavian-dry Mino Mopera? Tsy mino izay ho lazaiko mihitsy manko ry zareo. Zao e! Aza manahy amin'izany se fa za sy ny fokonolona no hanazavan'izy ireo ny zavatra rehetra e! Izany ve? Misaotra indrindra mon Pierre a! Efa tapitra hatreo ny aminay sy efa. Adinao izy ry se a! Ny ho avin'ny se banjinina dia miezaha manao ny mety sy ny marina hatrany.